tonga tety moa angamba zay asehoko anareo hoe tanim-panjakana madiodio le ety. De misy Malagasy nangataka ein, de misy Sinoa nangataka, de misy ny Karana nangataka. Zavatra mampalelo hitantsika zao a, fa rehefa Karana Sinoa nangataka de ny mahazo, de very ny dossier-n'le Malagasy rehetra nangataka. Ankehitriny a de efa mifoanana ilay bail emphytéotique nomena an'le Sinoa araka ity ary ity didim-pitondrana ity. De gaga indray zay avy eo hoe le sasany ny 3 hectares efa lasan'ny Karana, ny sisa ambiny indray a le nangatahana Malagasy, satria Malagasy koa de manana zo hangataka na iza izy na iza, ary manana zo hividy tany amin'ny fanjakana. De misy Sinoa tampotampoka indray tonga any a, tsy hay hoe iza manam-pahefana tsy gasy eo ambadika, tady mefy an'le toerana, nefa ny raharaha efa mandeha ny anivon'ny fitsarana, efa mandeha ny anivon'ny aménagement du territoire sy ny sisa. De tonga eto zay a miaraka amin'ny vadintany a, eo amin'ny filoham-pokontany a, hitady an'io olona io ein, satria rehefa mankany amin'ny domaine izahay a manao fanadihadiana tsy sisa, de hoe tsy hita ny boky, nefa rehefa le Sinoa no makany de hita ny boky. Zay no teny an'le Sinoa hoe potranareo a, fa any Sina ny tanindrazanareo, de nareo Karana koa any Inde ny tanindrazanareo, fa zay tany tsaratsara rehetra eto Madagasikara, indrindra eto amin'ny boribory tany fahadimy a, de rehefa gasy a na mpandraharaha malagasy a mangataka, de very le dossier. Ka zay moa zany nandehananay eto ary mitady an'io Sinoa io zay hoe iza marina ny eo ambadika io, satria ka ny taratasy taninay de efa État malagasy io a, efa misy ny.